Zao zany a, zaho aloha tsy nahino na misy disadisa ao anatiny ao, fa teneniko aminareo raha henonareo rehefa nanao, tsy haiko na fa nivoaka moa izy igny na tamin'ny RFI na tamin'ny France 24, iahay oa dia manamboninahitra, misy ny lefitra, misy ny manamboninahitra ambony, misy ny jeneraly, ary iahay reto dia tarigetra ray ihany no niainanay rehetrarehetra hoe ho an'ny tanindrazana. Izay ho an'ny tanindrazana zay no mampitambatra anay voalohany. Io dia ohatran'ny olombelona ihany e, ohatrantsika rehetra hoe ny nify sy lela dia trano ray, nefa indraindray ny nify manaikitra ny lela dia sitrana ao anatiny ihany. Zany hoe raha tiako tenenina zany a, hatreto aloha zany a tsy mbola naheno aho zay disadisa izay, fa le ohatra ohatran'ny teneniko teo zany a, ohatran'ny olombelona ihany, mety misy ray, roa, mety tsisy raha tsy fananana hevitra iny, fa raha le hoe tarigetra zay nanananay hoe ho an'ny tanindrazana, tsy hisy zany, ary matoky an'izany aho. Dia misy moa indramiko kely le fitenenana zay hoe iay reto dia frère d'arme, frère d'arme dia hoe avadiko kely ny fitenenana hoe entre frère d'arme à demi mot on se comprend.